Salama tompoko manasa anao hanaraka an'ity vaovao, ty vaovao, ty vaovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira tsy mitanila. Salama tompoko. Salama ry nareo, salama zay mbola andeha hiasa rehefa avy eo. Salama zay ndeha hatory fa reraka, salama zay bevohoka efa hiteraka, salama zay misakafo sy zay mbola tsy mihinana, salama zay ndeha hatory maraina am-pilaminana, salama fa vacances k'aza be sermona fa ento mora ihany sao hitsindrona sérum. Salama ry mpivarotra mofo gasy, salama zay amizao mbola mivarotra gilasy, salama le mpivarotra anana mifangaro, salama ny mpanjaitra ary ny mpanao kiraro. Salama ry mpiasa any amin'ny WC public, salama le mitifitra eny amin'ny tsisy mpahita, ireo mpanadio tanàna koa dia arahabaina manokana fa isan'andro dia manadio nefa tsy malotina. Salama ry zareo, salama ze hatramin'izao mbola tsy leo, salama fa misimisy indray ny vaovao, salama fa clash info zao no arahanao. Le volantsika rafanja efa misy mijery ve fa lasa ingahy Rakotoarimanana Gervais. Ka ny tsy fitovian'ny fomba fijery anie zay no nampidemissiona an'i ramose. Ny zoma 14 juillet, taratasy no nalefany tany amin'ingahy lehibe, ka iny izy no lasa fa tsy nety taminy intsony ny zavatra tsy milamina ao amin'ny fanjakana ao hono. Fitiavan-tanindrazana hono no nanaovany an'io, niasa ho an'ny tombotsoam-bahoaka hono izy fa tadidio, nefa tsy ampy ny tosika avy any amin'ireo mpiara-miasa efa zatra lalan-dririnina ka dino izy no lasa. Mila mazava sy hentitra ny fitantanana ny volam-panjakana hoy ingahy Rakotoarimanana ka sahala amin'ny tsy nety tamin'ny sasany ngamba izany f'efa zatra mangarom-bola anaty vilany. Fa ny nahagaga koa dia tsy fantatry ny filoha hoe ingahy Gervais dia nametra-pialana tokoa fa mety kosa hoe ny fiverenan'ny delestazy tsisy jiro mantsy dia izay no tsy naha au courant azy. Ka tamin'izy nitokana tetezana tany Ankamory rehefa nanontaniana izy dia tsy fantany akory hoe. Lasa anie président Gervais. Aiza chez vous? Marina e, c'est vrai. Efa tena misy afera tsy milamina or se matoa minisitry ny ozam-piainana mintsy no nandeha ka sady vaovao ny minisitra no vaovao ny vola dia i madame Vonintsalama Andriambilolona. Voalohany amin'ny tantaran'i Madagasikara akia hoe vehivavy no hitantana an'ity minisitery ity le teo aloha efa hita ihany ny ezaka vita tamin'ny fahazoana ireo fanampiana maro avy any am-pita. Ka hita eo indray aloha izay ho fikan'i madama amin'ny fahaiza-mitantana ny volam-panjakana, tantanina, trotroina dia babena, ampitomboina, vao misy mitady hangalam-piana anao dia tsongoina! Izy moa efa talen'ny Trésor public no efa sekretera jeneraly ministeran'ny finance ka enga anie ho hainy tsara ny mampiasa ny volantsika fa sao ndray ho entin'ny sasany mandeha manao vacances mila hentitra sy tsy manaiky ho tsindritsindrina. Oa taty daholo ho anah le 20 tokana iny Fa a! ze tokony alehany, vola ihany andefasana azy de aza mipika mintsy na firy ny manao lavage. Hainay fa tsy mora ny asa miandry anao fa raha hainay koa ve moa io tsy efa ela ny natao mahavità soa madame Vonintsalama Andriambilolona fa ny soa atao levenam-bola levenam-bola vola vaovao efa misy maromaro miodikodina any zao ze mpandray pension isan'ny efa nahazo zany sy ireo mpiasam-panjakana zay nandray karama tamin'ny latsinainy teo no nivoaka voalohany ny 2000 ny 5000 ny 1000 ny 20 18 septembre kosa ny tohiny ny arizato ny 200 ny 500 sy ny gala Gala! Gala na arivo ariary satria hatramin'ny vola aty a Madagasikara dia mahazo anaram-bositra na surnom mantsy ahazo anarana indray le 20 atsy ho atsy. Ty 20 tokana ze mampimenomenona ny ankamaroan'ireny mpivarotra kely ireny satria ho ady saritaka ny fitadiavana fameriny ka vao mahita 20 tokana izy dia averiny. Ny an'ny sasany izao ny manahirana azy manokana dia ny anarana iantsoana an'le 20 tokana. Alefaso ara ny soso-kevitrao, iza ny atao anaran'ity vola vaovao? Raha te hanampy anay e, zay mandray 1000 tokana, 20 tokana, 50 tokana, 100 tokana. Raha misy te hanatitra ny dokadokana. Avec la 4G by Telma, où que tu sois, révise tes cours. Fais tes recherches. Promo Exam, la Powerbox à 280 000 ariary et le Wingle, prix promotionnel à 75 000 ariary. Réussis tes examens avec la 4G by Telma. Telma, numéro 1 pour les jeunes. Parabole indray zao ny tena Sura. Mila engagement ve? Tsy mila. Décodeur zéro ariary sura fa zay vao teny hivoaka ny sary. Sura. Oya oe. Sura. Idirana idura. Sura. Sura. Ahay. Parabole Madagascar, tsy misy engagement sady maimaimpoana ny installation. Parabole Madagascar, la télé comme je l'aime. Raisecom manolotra anao Hardcore Expert ny sabotsy 29 jolay ho avy izao amin'ny zaridainan'Andohalo. Iarahana ao amin'ny Double Enina, Bouddha El Taga, Psychopasy, Mista, Otronin'ny Basy Gasy, Aza adino ary Hardcore Expert ao amin'ny zaridainan'Andohalo 29 jolay amin'ny telo ora. Mpanohana ofisialy First Evenementiel, mpiara-miasa Amen Communication, Dreamin, Dreamon, efa misy boisson tsakitsaky maivana amidy ao sefo a. Vava tompoko! Projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, à domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Manoloan'ny fanafihan-jiolahy sy mpanaka-dalana, tokony ireo coopérative mihazo ny lalana. Fahafito ny resaka eto efa mafana ny raharaha dia raha tsisy fandriampahalemana noho ny tsy asa intsony ry zalahy. Tomandro ilay mpanakanto Regis Gisavo, mitomany ny kanto malagasy mandatsa-dranomaso. Maneran-tany ny sangan'asan'ity ambasadoro ity, hampahafantatra ny vita malagasy ivelan'ny farihy. Mankahery sy miomboka alahelo amin'ireo fianakaviana, atao ahoana fa zao ny angorodao tsy maintsy angina. Hardcore expert, live rap andrasanareo eny Andohalo izany fotoana, ataovy manako any ny feo. Amin'ny 29 jolay izao ntsy izany ny fotoana, misy zava-pisotro tsakitsaky koa rano. Mandray anjara amin'io ny kalazan'ny rap malagasy. Bouddha El Taga, Mista, Double N ary Psychopasy. Queen City, Oche dia mbola ampino basy gasy. Rap io fa tsy gafy sady mahavita koa ny gasy. Telo arivo monja ny pafy. Dia mitongava manalazy vita bac io ry zareo. Dia eto ny ankohonanareo Hardcore expert, ilay hetsika rap andrasanareo. Yeah, yeah. Rehefa manambana dia basy gasy. Milamina fa tsy mpanao ratsy, tsy misilama fa mpanao rapy. Zanaka mpiasa tany fa mety hanarato, tsy ambony ty tsy ambany tany fa manarapo. Zay mpankafy rap tena izy tsy maintsy andalo. 29 juillet amin'ny telo amin'ny zaridainan'Andohalo. Amin'ny sabotsy izany ny fotoana any ny akama Tom. Zay revy tianao rehetra aho efa nomaniny Raisecom. Vaovao hafa kosa indray 14 juillet nankalazana ny fetim-pirenena français. Fa tsy izay no tena nisarika ny sain'ny olona fa ingahy Honoré Rakotomanana le torana. Tery amin'ny résidence de France Ivandry. Torany ingahy lehibe rehefa sasany andry ny praiminisitra efa adiny iray mahery mitara. Satria mbola nihaona tamin'ny syndicat mpitsara. Nitaky ny havizanana, nitaky koa ny taona. Mety nitaky ny hanoanana sady nijoro foana. Tsy efa 80 taona ve ray aman-dreny zao? Mbola tsy remplaçant fa mbola tena milalao. Hivadika resaka Madame Claudine kely. Mitohy ny fanadihadian'i Bianco. Ka zao dia misy tompon'andraikitra ambony mbola mila henony ka noho izany atsony. Tompon'andraikitra ambony ao amin'ny HJRA ao amin'ny polisin'ny habakabaka ary minisitra angaha mikasika le fanondranana le vasanina. Allô? Allô? Messagerie vocale. Aleo marina mba miresaka vaovao tsara so ataonao tsisy an'izany eto Madagasikara. Tadidinao ve le resaka robot tamin'ny heriny? Hein? Efa tonga aty zao ny famerina. Nandray anjara tany ho areo ekipantsika tany Washington renivohitry Amerika. Ka fandraisana anjara zay sanatria tsy ho adino satria tsy nodomaina fa nitondra medaly alimo. Rehareha amin'ny firenena 160 eran-tany dia ekipa gasy isan'ny nahazo medaly tamin'izany. Omeo lala fa no avy efa manomboka anio. Vita le robot manome rano fisotro madio. Ny sasany variana amin'le roa alina tokana, ny sasany efa robot no manome ny rano fisotrony. Za tsy hiteny betsaka fa aza mihenahena fa mila sady matanjatsaina no matanjatena. Barea nanao ady sahala tao Mahamasina, tsy nahavita nametraka ny Mozambika amin'ny plasiny. Soa fa mbola hisy ny lalao miverina aza namboarantsika robot mpamono baolina io fa courage. Efa niteny aho fa raha te hijery an'izany rehetra izany zoky a, tsisy afa-tsy parabole ihany. Efa hoe sans engagement de qu'est-ce que tu attends? En plus vacances zao teneno papa sy maman. Na te hanampy anay e, zay mandray roa alina tokana. Anaovana telma mora, anaovana telma watsa, anaovana 4G eto eto ka. Salama tompoko, clash bac zay no vita, vita ny révision fa zay kosa mahita hoe reo zandry zanatsika mba tsy hidiran'angano. Aleo omentsika mianakavy tsodrano. De mirary ny soa rehetra n'iza n'iza nala bac, ento mora ihany aza mitondra amin'ny tsy zaka na iza mirefarefa na iza manefoefo. Amen. Ho afaka bac ianao rasefo. Telma le mpanohana voalohan'ny clash bac, nandritra zay révision zay de nampanao kilalao SMS, casque VR ny loka ho voabata. Reto avy no anaran'ireo mpandresy nahazo loka tao: Ranaivoarison ary Malala Miora, Randria Miadantsoa Heriniaina, Adrien Tiplung, Farida Pieraly. Misaotra tompoko, misaotra anao nanaraka an'ity vaovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira tsy mitanila.